miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mafaly ahy indray mitondra tenin'Andriamanitra fohifohy amintsika fangaro fanentanana iresaka antsika momba ny mamoana androany. Mamoana moa mazava ho azy fa resaka vola no tiana tenenina eto. Vavaka aritsika arena moa zany. Dia hivavaka antsika hoentintsika mbotsika ny fotoana. Jesosy misaotra anao izay raha mbola nomenao izao fotoana izao. Teraina ianao kalazaina ny anaranao fa afaka mbola mifampidinidinika amin'ny teninao no sady mangala lesona ihany koa mba ahafahana manitatra ny fanjakanao ety an-tany. Dia raisoir Jesosy ny contrôle n'izao fotoana izao. Mangataka ny fananao masina ameno ameno izao fotoana izao. Ameno ny mpiaino ihany koa izay rehetra hiaino izao oroona peo izao ka ny fanahy rehetra izay manohitra izao teny izao dia le vonona amin'ny anaranao tsy hanakery tsy hanapahefana fa le fahasoany amin'ny fare amin'ny rehetra hafa izany. Tompo ianao ny kasika ny fanahinao no anababo ny fona rehetrarehetra amin'ny alalan'izao teninao izao. Ny anaranao Jesosy no anaovanao izany vavaka izany ary mazava ho azy Jesosy aingane mba ho mpakatoa ny teny izay fa tsy mpiaino mpananteny fotsiny ihany. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny teny nesitsika hitantsika angalantsika lesona dia ao amin'ny Luka 1:20 dia vakitsika manomboka amin'ny 1 dia hitantsika hoe aiza no amaranantsika azy rehefa avy eo fa amin'ny 1:10 angamba ny amaranantsika azy. Luka 1:20 dia vakina manomboka amin'ny 1 ka hatramin'ny 10 vakitra zao ny anaran'i Jesosy. Ary hoy koa Jesosy tamin'ny mpianatra, nisy olona nanan-karena anankiray nanana mpitandrina ny fananany ary ilehiny dia nampangainy olona taminy fa mandany ny fananany ary napaka azy izy ka nanao taminy hoe ahoana izao fandrenesako anao izao mamoa ny amin'ny fitandremana ny fananako fa tsy mahazo mitandrina ny fananako intsony ianao. Ary ilay mpitandrina ny fananana nanao anakapo hoe inona ange no ataoko fa esorin'ny tompoko amin'ny fitandremana ny fananany aho. Ny miasa tany tsy tratry ny haiko, ny mangataka mamenatra ahy. Fantatro izay ataoko mba hisy andray ahy ho ao an-tranony rehefa voaesitra amin'ny fitandremana ny fananana aho. Dia niantso izay rehetra nitrosa tamin'ny tompony izy kao aminy ka nanao tamin'ny voalohany hoe hoatrinona no trosan'ny tompoko aminao ary hoy io diloilo injatony famaharana. Dia hoy izy taminy koa ity raiso ny taratasinao ary mipetraha faingana ka 50 no soraty. Dia hoy izy tamin'ny anankiray koa hoatrinona kosa nitrosa aminao ary hoy izy vary injatony famaharana. Dia hoy izy taminy koa ity raiso ny taratasinao ka 50 no soraty. Ary ny tompony nidera ilay mpitandrina tsy marina satria nanantsaina izy. Fa ny zanaky n'izao tontolo izao dia manantsaina kokoa ny amin'ny karazany noho ny zanaky ny mazava. Ary hoy izao aminareo, aoka ny mamona tsy marina hoentinareo mahazo sakaiza mba ho raisin'ireo ho hoany amin'ny fonenana mandrakizay ianareo rehefa lany izany.
ary izay matoky amin'ny kely indrindra dia matoky koa amin'ny be, ary izay tsy marina amin'ny kely indrindra dia tsy marina koa amin'ny be. Amen. Ity no andao azavatsika fohifohy ezahako fohifohy ihany le izy eto dia miresaka ilay lehilahy anankiray izay nitandrona ny fananany tompony izy nefa tsy nitantana fa nandany, ary nisy inona moa zany nisy nitory tamin'ny tompony izy ary voaroka, dia inona no nataony nahenany daholo nitrosan'ny olona tamin'ny tompony mba ahafahany miatrano amin'ireo olona ireo, zany hoe miangavy. Naka namana olona zany izy tamin'ny alalan'ny fananana inona moa zany nitrosa fananan'ny tompony tamin'ny olona hafa, dia nahenany le izy zany mba ahafahany hanana namana. Dia niteny Jesosy izay nanao an'izao fanoharana izao hoe aoka ny mamoana tsy marina ozy mba azahoanareo hoentinareo azahoana namana. Ary izy miteny eto hoe ny zanaka ny mazava ozy dia ny zanaka ary fa ny zanaka izao tontolo izao dia manatsaina kokoa ny amin'ny karazany noho ny zanaky mazava. Io teny io dia mampalahelo be mihitsy zany teny zany hoe ny zanaka ny izao tontolo izao indray no manatsaina hoy Jesosy kokoa amin'izany noho ny zanaky ny mazava. Inona moa no mahatonga an Jesosy ny teny an'izany? Ny zanaka nyizao tontolo izao dia afaka mirahina tsara mihitsy izy ireo na ihany koa hoe amin'ny tsara zany, eny na amin'ny ratsy ihany koa aza, dia raha hitantsika eny amin'ny fiarahamonina, raha misy ny tia manampy indrindra dia ny zanak'izao tontolo izao, ny tsy mivavaka, mahavita manome mihitsy izy ireny, ary manana fikambanana isan-karazany mihitsy izy ireny manome fa ny zanaka kristianina na ataontsika hoe ihany koa hoe kristianina izay mino ny zanaky ny mazava, zany hoe efa nandray an'i Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainany indrisy fa tsy mahay mifanampy, tsy mahay manome, tsy tia manome, ka izay no nahatonga an Jesosy ny teny hoe manatsaina kokoa ny zanaky ny mazava. Jereo tsara fa ny zanaka n'izao tontolo izao mantsy tia manome izy ary amin'izay lalan'izay fanomeny zan'izay dia manana namana izy, mahazo namana be dia be. Ohatra ny mpisotro toaka, ohatra ny mpisotro toaka, ny olona anankiray rehefa te homamy izy tsy voatery manala ny anatin'ny paosiny. Inona mahatonga amin'ny teny an'izany? Misy amin'izy ireny olona iray ihany ny pe fa rehefa avy eo zareo mifampizara ny toaka iny dia miara-mamy eo, tsy voatery hoe samy mamoaka ny ao am-paosiny. Tahaka an'izany koa ny sigara. Raha mijeritsika a Madagasikara moa no tena ahitana an'izay, misy ihany eto fa tsy dia manao an'izay, tsy dia hita maro, fa ny amintsika any eny mifoka sigara eny an-dalana eny, dia misy te hihinana, te hifoka koa dia mangataka dia manome izy, zany hoe le sigara iny izay nividiny tamin'ny vola mamoana, tamin'ny vola ny hareny dia omeny an'iny, dia tsarovy tsara fa matoa izy manome an'iny raisiny tahaka ny namany iny. Ary rehefa manome sigara amin'iny izy dia ohatrany hoe misy contact, miforona ao zay, ary raha mifankahita zareo manaraka dia azo antoka tsara mihitsy fa tsy fanao ratsy, satria hoe iny no efa nanome an'izao ary be dia be mihitsy ny mahazo namana misotro toaka satria izy mamoaka anatin'ny paosiny. Maro be ihany koa ny mifoka sigara satria mifanolotra izy ireny, rehefa tsy manana ny anankiray dia manome ny anankiray, dia samy tavela ao anatin'ny fisotroana toaka sy sigara ao. Tahaka an'izany ihany koa ny fofohana rongony sy ny sisa. Tahaka an'izany ny nany ireny olona mangalatra ireny anie, hoe mananamana izy satria mifanolotra zavatra izy, misy zavatra hifanolorana zany ao.
Ary raha jerevantsika ny olona zao tontolo zao dia tia manome mihitsy izy eny na de ny zanaky ny maizina azy ina moa zany andao jerevantsika resantsika raisintsika ohatra akaiky le izy hitantsika ny silamo anisan'ny mampipitatra ny finoana silamo de ny fizarana zareo zavatra zany hoe ny volan'izy ireo satria zay ny am'zareo rehefa manao asa soa de ohatra mahazo fitahina zay ny an'zareo de eny tsy ny an'zareo ihany moa zany fa na de antsika kristianina koa rehefa manao soa de mahazo fitahina fa ny an'zareo moa zany tsy de fantatry loatra fa nisy zazavavy tamin'ny youtube mandeha amin'ny aty amin'ny tany mahantra izy tsy de haiko loatra moa ny zavatra ataony fa rehefa izy zany mamangy ny toerana ohatrany tsy haiko manao voyage de ina angany anazy iny manampy zany no ataony de resaka fampianarana angamba ny ataon'izay raha tsy diso amin'ny tany mahantra de mitondra fanampiana izy de miantso amin'ny youtube ohatrany ataoko zao de miteny izy hoe fantatsika tsara ozy fa rehefa manometsika de misy ina moa zany misy fitraikany tsara amin'ny mpanome ohatrany hoe mitahin'Andriamanitra ny zareo zany zay manome azitsika le izy misy zavatra azony zareo zany zay no ampianarina ny zareo rehefa manome de ny silamo de tena mazoto manome mihitsy eo a Madagasikara ao de ina rehefa manome izy de taritiny ny olona hifindra ao aminy de mihitatra ohatran'izay ny tarany manerana ny zao tontolo zao rehefa mandeha ny toerana mahantra izy de mizara zany hoe le mamoana tsy marina entiny azahoana namana ampitomboana ny fiangonana ka rehefa miditra ao le olona de tsy afa-tsy tafiditra ao anatin'ny aratin'izy ireo de tsy tafahala ao ny akamaroany misy miteny hoe sakafo fotsiny andananay amin'io rangaha na ny fianarana fotsiny kanefa ny tsy tafavoaka ao satria fa lasan'ny satana rehefa avy eo ka noho izany de fetsy kokoa ny zanaka zao tontolo zao Jesosy noho ny zanaky ny mazava satria ny zanaky ny mazava tsy mampiasa zay tetikady zay tsy manatsaina mihitsy izy zany hoe tsy matsilo-tsaina zany hoe ity arena men'Andriamanitra atyny ampitatan'Andriamanitra atyny azoko atao tsara ny mampitatra ny fanjakan'ny lanitra amin'ity na de kely aza ny eo ampelantanako fa raha matoky amin'ny kely nareo Jesosy de ho azonareo de mitondrena napaka ny lehibe ianareo raha matoky tamin'ny kely isika zany hoe io kely zay natao amen'Andriamanitra antsika io no ampiasaintsika tandremantsika tsara fa tsy lanintsika fotra amin'ny zavatra tsy mety zavatra ny tontolo zao de io ihany no ampitomboan'Andriamanitra avy eo manginy fotsiny ny valisoa ho azitsika any an-danitra ka eto zany dia manentana antsika anatanteraka ny tenin'i Jesosy hoe ary hoy izao aminareo aoka ny mamoana tsy marina hoentinareo mahazo sakaiza mba ho raisiny ireo hoany amin'ny fonenany mandrakizay ianareo rehefa lany izany hitantsika le lehilahy izy zany nipetraka tamin'ny tompony de ozy hoe tsisy ole petrahana aty raha voaroaka eto satria nisy nitoro izy hoe mandandany foana ny fananany tompony de ozy hoe raha enako ny vola lany ny vola lohan'ireo olona reo de omena maso le olona reo de andray de miara mipetraka aminy mandrakizay zany de mipetraka amin'le olona de tsy anino satria nanao soa am'le olona de omena maso izy de andray azontsika le izy de tahaka an'izany ihany koa Jesosy tokony manao an'izay koa tsika hoe ny vola zay amen'i Jesosy atsika ny arena zay amen'i Jesosy atsika anaovantsika soa amin'ny mbola tsy mahafantatra an' Jesosy ary amin'ny alalany iny mitondrasantsika olona ao amin'i Jesosy tahaka ny ataon'ny silamo fa raha itsika malagasy
no tsy manao ny fomba ny silamo io fa de hoe vavaka fotsiny de vitorianteny fotsiny a tsisy asa mihitsiny a finoana tsarana asa mihitsiny a de azagaga raha lasa silamo ny akamaroan'ny kristiana ny 50% ny malagasy afaka folo taona miova silamo daholo satria ny anazy a mino izy ny andriamaniny a de ampiarahan'ny asa le izy misy teny aminazy ao hoe rehefa manao asa ianao de tahiny andriamanitra ny zareo zany de ampiariny le izy fa tsy enony fotsiny ihany de takan'izay koa tsika tokony ataontsika kristianina rehefa niteny Jesosy hoe aoka ny mamoana tsy marina azahoanareo sakaiza de tokony manao zay ihany koa tsika tsy misy maratsy an'izany satria Jesosy mihitsy nanao an'izao fanoharana izao ka raha ny olona izao tontolo izao aza mafy tsapa fa raha manome zavatra izy de voatery le olona manao soa aminy vao maika va isika raha itsika manao soa amin'ny olona ka mitarika n'iny olona iny isika rehefa aveo mivavaka de omena maso izy de lasa izy a mivavaka manina moa izy ty mivadika ina moa kristiana ary arana maso tahaka ny ataon'ny silamo reny arana maso mihitsiny a de mety amin'ny voalohany izy mety hoe tsy hanaraka ihany fa rehefa aveo izy a Andriamanitra zany miasa amin'ny fomba rehetra de mety hitenitsika hoe zany ve tsy afetsena mihitsy zany tsarovy tsara fa tamin'ny fahaveloman'i Jesosy anie nanao asa soa Jesosy tsy voatery olona nino anazy daholo nanaovany asa soa fa mety tsy tamin'ny voalohany le olona tsy mino azy de nahazo fanampiana taminy a de nanaradia azy rehefa aveo jereo tsara fa tamin'le Jesosy nanome nampitombo mofo 7 a sy hazan-drano 2 ngamba izay de hazan-drano mofo 7 ngamba izay de hazan-drano anankiroa sy le anankiray ihany koa mofo 5 a de tsy tadidiko tsony moa le tsy mialatsiny fa tsy tadidiko le izy a fa Jesosy a ndatsy moa jerevantsika ato amin'ny Matthieu 5 ngamba misy an'izay raha tsy diso Matthieu 5 moa misy an'iny tompo tsy fahaenina le izy ka tsy tadidiko hoe Matthieu 5 le misy fampitomboany liko angamba liko toko fahaenina tsy tadidiko ny toko sandiny nampitomboany Jesosy ny hazan-drano 2 sy mofo 5 angamba izay raha tsy diso tsy mialatsiny fa tsy tadidiko ny toko sandininy de jereo tsara fa rehefa avy nihinana ny olona de nitady an Jesosy izy hoe manaraka an'iny andro manaraka an'iny de nitady an Jesosy izy zareo de hoe Jesosy hoe tsy nohony tsy nohony zavatra ny fahagagana nataoko le sakafo nataoko iny no tadiavinareo naovanareo mpanjaka fa tsy niteniko akory tsy ny ina moa izy ty ny fampianarako zany hoe mitady an Jesosy le olona de tsarovy tsara fa raha nanaiky ho mpanjakan'le le olona Jesosy tamin'izay fotoana zay de isy ihany ny fotoana hoe tena hoe andray an Jesosy tokoa le olona ka noho izany azontsika atao mihitsy ny manao soa amin'ny reo madiniky ny Jesosy reo ary arakaraka an'izay ihany koa ny ahafantarany hoe Andriamanitra manao soa izan'Andriamanitra zany ary hanolotra ny fiainany tanteraka ho an'i Jesosy reny olona reny atsika de atao hitahinany hafa isika ny fidianan'Andriamanitra atsika de tsy hotahina ihany fa hitahany hafa ihany koa ka noho izany ny mamoana izay nomen'Andriamanitra anao de eto azahoana sakaiza io ao amin'ny fanjakany lanitra zany hoe ampiasao ny vola ampiasao ny arena ny zavatra izay nomeny Jesosy anao mba hitarihanao ny olona ampidiranao olona ao amin'ny fanjakany lanitra de hitanao fa
ataon'andriamanitra fa matoky ianao amin'izay fotoana zay hoe ny kely izay nomeny anao dia nampiasainao anavotana fanan'olona dia ampitomboin'andriamanitra ny eo am-pelatananao. Fa raha ohatra ka miteny ianao hoe miandry lehibe foana azo vao rehefa mitombona eo am-pelatanako zao vao manao asa soa dia kely io aza tsy manome anao dia lehibe indray ve io zao vanome anao. Ka zay mahatonga ny tenin'andriamanitra miteny hoe raha matoky amin'ny kely indrindra isika dia matoky amin'ny lehibe, zany hoe raha manome tsika raha mbola kely eo am-pelatantsika manome tsika, raha manana lehibe koa tsika dia manome. Fa aza miandry hoe rehefa mpitombon'i Jesosy be da be ny eo am-pelatanako zao vao manome, fa hijerevan'i Jesosy ianao aloha hoe ampiasao aloha ny eo am-pelatananao, mila le mamoana avy aminao Jesosy mba hitahiny ny hafa. Aza miteny tsika hoe narery ity, non, tsy voatery anao rery io, ka noho izany satria atao hitahina ny hafa tsika, zarao ny eo am-pelatananao, mila anao Jesosy. Raha tianao ampitombon'i Jesosy ny eo am-pelatananao, satria ny tenin'andriamanitra milaza hoe tsaratsara kokoa ny manome noho ny mandray, dia mahasotoa amin'ny manome tsika. Dia ho hitantsika fa arakaraka ny men'ny tanana anankiray no andraisan'ilay tanana anankiray. Fa raha samy fezintsika io tanantsika anankiroa io dia tsisy zavatra voaraintsika mihitsy, na ety an-tany ka hatrany an-danitra any izay zavatra izay. Ka noho izany ampiasao le mamoana, azahoantsika namana. Andehantsika hanao tahaka ny musulman hoe noho ny harenan'zareo zay hitahinan-jareo tsy olona tsy musulman akory no ataon'zareo ampianarina any Arabia ianareo, menay moto ianareo dia mivavaka aty aminay azontsika kristianina atao tsara ihany koa zay ka isika manao ezaka mamoana izay men'Andriamanitra antsika, dia Andriamanitra rehefa avy eo ny mikasika ny fon'ny olona mba andraisan'ilay olona any Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana. Ka dia manaingantsika manina moa zany manaingantsika zany hanao fampiarana amin'ny toerana izay misy antsika tsiraray avy. Raha misy zavatra tokony homena aminao dia omeo ary ampiarahao mivavaka ilay izy mba hikasian'i Jesosy ny olona izay homenao le fananana ny zavatra nizarainao iny, asio vavaka ilay izy, dia mba Andriamanitra ny fanahy masin'Andriamanitra ny hikasika an'ilay olona hoe tsara tokoa izany kristianina izany, na taritinao mandeha any am-piangonana mihitsy ny aza izy tsy maninona izany, na dia tonao aza ny hofa-tranony tahaka ny ataon'ny finoana hafa ireo dia tsy maninona izany fa raha zay no ampitondrasantsika olona amin'i Jesosy tsy mangalatra antsika amin'izany, tsy mamitaka koa tsika amin'izany, satria efa hitana ilay izy fa nidirana tahaka ny silamo tahaka ny silamo efa fantatry ny olona hoe mandray izy dia milasa silamo dia tahaka an'izay koa ny tokony ataontsika. Ka noho izany aza variana isika, satria na dia io kristianina hitantsika be da be ao Madagasikara io, raha tsy manao hezika antsika kristianina manampy ny mpiara-belona amintsika dia aza gaga ho aho afaka 10 taona lasa 50% ny kristianina no mivadika ina moa izy ity silamo, satria izy ireo manome sakafo, ilaina ny manome. I Jakoba ny teny hoe ny finoana tsara an'asa dia pokaty. Raha misy olona noana avy eo i Jakoba tsy manana akanjo hoy hoe manina moa mandehana amin'ny fiadanana, dia inona ny dikan'izay hoy i Jakoba, ny zavatra tinononao fotsiny ilay izy nefa tsy omenao azy kanefa anao manana possibilité hanome an'izay zavatra zay, dia tsisy dikany ny teninao iny. Hitantsika ilay izy ka noho izany dia arao anasa ny finoana antsika an'i Jesosy mba hamonjentsika fanahy amin'izao andro farany izao, dia mampiasa tous les moyens mihitsy Satana hamonoana ny fanahy inona moa ny ondrin'i Jesosy, manao fomba isan-karazany mihitsy izy. Tsarovy tsara fa io fikambanana alliance club ireo
dia satana daholo ny ao ambadika an'ireny. Dia ny olona anaovan'ireo soa dia tsarovy tsara fa misy fiantraikany amin'ny fanahireny olona reny ireny olona anaovan'izareo soa rehetrarehetra reny hatramin'ny zazakely sy ny sisa. Ka noho izany miandry anao Jesosy hamonjy an'ireo madinika efa be ny lasan'ny satana, ka mila manao récupération tsika, mila manao rattrapage tsika amin'ny mamoana izay nomeny Jesosy atsika. Dia ho hitanao fa tsy perte zany ianao, tsisy perte zany ao amin'ny Jesosy ao ny manome, fa migagné daholo ny manome ao amin'ny Jesosy ao, raha tena atao amin'ny finoana ilay izy ary atao amin'ny fanetreteny. Miandry antsika ny tanitsika. Aza manteny hoe niavako ihany ny fantatro, fa tsy niavanao ihany akory nitahin'Andriamanitra anao fa na ny hafa ihany koa aza dia hitahin'Andriamanitra anao. Ka noho izany dia mampahery anao ary manainga anao hanaraka ny tenin'i Jesosy hoe aoka ny mamoana tsy marina azahoanareo sakaiza. Dia raha manao fampiarana isika hoe dia mino fa mitombona isan'ny olona andrain'i Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainana ao Madagasikara ary mihena ny olona sahirana ao Madagasikara. Dia izay no azona tolotra tandroany dia amin'ny manaraka indray tahin'i Jesosy indrindra tompoko. Amen.